Tokony horavaina ny Antenimierampirenena misy amin'izao fotoana izao, ny fanazavan'Andriamatoa Jules Randriamaholison. Mialoha izany anefa dia tokony hiaina am-pitoniana sy hifantoka tanteraka ao anatin'ny fanatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny vahoaka malagasy. Tsy afaka miara-miasa intsony ny Antenimierampirenena sy ny fahefana mpanatanteraka, araka ny fijerin'ny solombavambahoaka teo aloha, Jules Randriamaholison. Ho an'ity mpanao politika ity dia tsy misy afa-tsy ny fandravana ny Antenimierampirenena no vahaolana. Tsy mbola nanomboka akory le pacte de responsabilité dia efa noravan'ireo solombavambahoaka ilay izy. Fahitako an'izay izany dia tsy afaka hiara-hiasa intsony ireo andrim-panjakana anankiroa ireo. Ary noho izay zavatra izay dia izahay mihevitra fa tokony horavana io Antenimieram-pirenena io. Ny filoham-pirenena sy ny governemanta izay tarihiny, ny praiminisitra, dia tsy afaka hanatanteraka ny asa fampandrosoana mihitsy ao anatin'ny fitoniana raha mbola mipetraka eo ireo antenimiera, io antenimieram-pirenena io. Ary noho izany, araka voalazako teo, dia tsy tokony hisalasala intsony Andriamatoa Filoham-pirenena ny amin'ny fandravana an'io Antenimieram-pirenena io ho tombontsoa fitsinjovana ny tombontsoa avon'ny firenena. Ary izay fandravana izay dia azo atao tsara mihitsy ny aorianan'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina amin'ny faha 31 ny volana Jolay ho avy izao, satria mantsy amin'izay fotoana izay dia efa misy olom-boafidy vaovao mitantana ny commune, ny tanàna rehetra eto Madagasikara, izany hoe ankoatra ny filoham-pirenena izay voafidy ny vahoaka mivantana dia efa misy ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ireo mitantana ny firenena, noho izany heverinay fa na ravana aza io andrim-panjakana io antenimieram-pirenena io. dia tsy dia hisy akony firy amin'ny fitantanana ny raharaham-pirenena. Araka izany dia heverin'ny Docteur Jules Randriamaholison fa aorian'ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina, izay kasaina ho tontosaina ny 31 jolay ho avy izao, no tokony hirosoana amin'ny fandravana ny Antenimierampirenena.